Fangorognam-peo ty talily soa. Ama ty saontsy tandroy. Vazoho, tsendregno, iaigno. Boky fahalime. Fitsapan'Agnahare. Saontsy voalohany. Manalama anareo ry longo. Itoy boky etoy ivazohoagna o rangahy bey agnate Baiboly ao rey, izay niankigny amy Andriatompo mba hagnampy azy ama ty fotoan-tsarotsy. Naho fa mitsanogno ty feo toy rehe, le abaliho ty sare magnarake naho fa mahaonigne feo rehe. Sare voalohany, Namana nitiliky ty anjomba i Elisa. Mpagnanatse bey ty Elisa naho mbe mpitoky Nagnahare te Israely tao ka. Indraiky andro le nisy ajalahy raiky atao Namana zay niavy an-tragno agny. Ie ty mpandily i maramila Syriana rey naho i Syria rey ka mpifahavalo amo Israely io io. Namana le ajalahy mahery arofo naho maozatse fie angamae. Nandeha a Israely agne reke fa rey fa i Elisa mahay magnafake o arete'eo. Fie i Elisa tsy niakatsy nanalama aze. Nagnirake ty mpitoro'e ty Elisa hirehaka amy Namana. Akia rehe miandroa impito e Jorodana ao le ho afaky o arete'o. Le niboseke ty Namana, le hoe re, Nataoko mba hiakatse ho mbamako mbeto irekeo, hitsangagne le hitoka ty tahinan'Agnahare naho mba hahajangagne i angamaey. Le niakatse reke le nandeha ama ty helo'e. Sare faharoe, Namana tan-dranobey ey. Le nangataka amy mpitorogne rey mba hagnafake ty helo i Namana ty Elisa tsy loho enten-keloke. Zinaka iareo re mba hagnoriha i heve i Elisay. Le nandeha an-drano i Jorodana ey ty Namana, naho le nanasa ty vata'e impito re. Vazoho'o amo sareo, le vata'e fale re. Jangagne vata'e i angamae ey. Tsy natahotse ndaty ty Elisa ndra raike, foto'e natoky an'Agnahare. Hai'e fa Andrianagnahare mahay ze raha iaby. Fanta'e ka fa ze kila ndaty le toko'e miantoke ty Saontsin'Agnahare, le ty Baiboly. Itika ka le mba mihalale aman'Agnahare hagnampea antika hanao ty maregne naho hiankigne ama'e lomognandro. Sare fahatelo, Elisa naho ty kalesa afo. Tama ty fotoagne toy o Syriana reo nialy amo Israely io. Nisaontsy ama i Elisa avao ty Andrianagnahare isaky te hanafiky o Israely reo o Syrianao. Le nafanto'e ka o mpanjaka Syriana reo. Le nandily i maramila'e rey i mpanjaka Syrianay. Akia paia'oareo ty tane misy i Elisa mba hagnirahako hitsepahagn'aze. Tama ty andro raike, nandeha niakatse alafy agne ty Elisa naho i mpitoro'e rey. Le nitrea iareo i tafiky Syrianay. Le nitoka i mpitorogne rey nanao tihoeke, Ino aba ty hataontika? Le hoe ty Elisa, Ko matahotse, fa ty miaro antika le bey likoatsy ty iereo. Naho fa niavy eo ty Elisa, le nisoloho aman'Agnahare mba hampahatrea ty maso i mpitorogney. Le nahatrea iareo. A le ingo ty vohitse feno sovala naho kales'afo manao arikatoky i Elisa. Nalefan'Agnahare ty mpitoro'e, le i Andriantompo mahery, mba hitarike aze naho hiaro aze. A le tsy toko'e hatahotse n'inon'inogne na ia na ia re. Sare fahaefatse, Elisa naho maramila goa. Naho fa niavy agnila i Elisa eo Syriana reo hitsepak'aze, le nisoloho aman'Agnahare re nanao tihoeke, Ampanjario goa iaby iareo. Naho fa niavy eo le tsy nisy nahatrea iaby maramila rey. Nombama iareo ey ty Elisa le hoe re, Magnoriha ahy nareo fa henteko ama o lahilahy paie'areo agne nareo. Le nente a Samaria agne, tanàm-bey o Isiraely io iareo. Nisoloho aman'Agnahare ndraike re, O Andriatompo, ampahatreavo o maso iareoo. Le nahatrea fiaheo iareo te agnivo ty tanà i fahavaloy eo iareo. Le nikendre hamono iareo i mpanjaka Isiraelỳ. Fe i Elisa nanao tihoeke, Omeo'areo mofo naho rano iareo ho kamae iareo, naho le holia iareo ama ty Tompo agne. Le nagnorike ty raha tsinara i Elisa i mpanjakay. Ry longoko, ty Andriatompo i Elisa le vata'e likoatse ty fahavalo'e. Mandily antika ama ty saontsi'e ty Andriatompo ty mba tsy hamaleantika ty fahavalontika. Le hoe ty Andrianagnahare, Ahiko ty mamale, izaho ro hamaly. Le nisaontsy ty Andriatompo nanao tihoeke, Naho kere ty fahavalo, omeo mahakama, naho taligneregne, omeo rano hinome. Sare fahalime, Toeram-pagnavotagna e Samaria ao. Le niavy indraike maramila Syriana rey nialy tamo Isiraely reo. Nanao arikatoke tanàgne Samaria ay iareo tagnate ty fotoagne ela. Eo naho eo avao le tsy manan-ko kamaegne i tanàgney. Vazoho o mosareo. Le nagnavelo amy fahe tanàgney ey i mpanjaka Isiraelỳ. Naho le nisy ampela roe nombama'e mbeo. Nangatake tamy mpanjakay iareo mba hampeagne. Kere mafe iareo naho le nihane iareo ty ana iareo. Tsy fanta i mpanjakay ty tandrife hatao. Boseke vata'e re fa i Andrianagnahare tsy mba niaro aze tama i Syriana reo. Le nanampa-kevetse i mpitoro i mpanjakay hamono i Elisa. Naho le niavy nandefa irake ho amy mpanjakay ty Elisa. Izao ty saontsi'Andriatompo, Naho hamaray hoe izao le hisy koba soa lisagne naho vare havily an-dala i Samaria. Sare fahaenegne, Ndaty efatse voa ty angamae. Tama ze andro zay le nisy lahilahy efatse niambesatse tan-dala i Samaria eo. Voa ty angamae iareo. Nifampirehake iareo nanao tihoeke, Akore ty hiambesaran-tikagne etoagna avao handigne ty hifatezantika? Andao are tika ho mbama ze tobe i Syriana zao. Teo amizao le naharey feo mafe manahaky tabataba maramila manafiky Syriana reo iareo. Natahotse iareo naho le nilay, nenga iareo iaby i fanagnagney. Naho fa niavy amy tobe Syrianay o ndaty angamae reo, le tsy nanjo ndaty tao. Nalake mahakama naho ze raha tea'e iaby iareo. Le nifampirehake iareo te, Tsy mete ze raha ataontika zao. Ty andro toy fitalilian-draha soa, naho le mitsigne avao tika. Avy le niheregne ta Samaria agne iareo nitalily ty soa tama i mpiamben-dalagne rey. Tsipaepae igne, le nisy ndaty maro nivarotse mahakama tan-dala i Samaria teo. Toe fa nisaontsy i Andriatompo tama i Elisa io. I Andriatompo le nagnavotse Israely tamy fahavalo'ey naho le nagnavotse i Elisa ka. Ry longoko, i Andrianagnahare le nagniraky Jesosy Kristy hagnafaka antika ama ty atao i kokolampo. Tsy sitrakarofon'Agnahare ty handenà ty mpitoro'e ama ty fandilovagne an-jafy agn'anake. Itoy ty talily soa boaka amy ty saontsin'Agnahare naho le toko'e ho talilientika ama ty ndaty hafa ka. Sare fahafito, Nilay an'Agnahare ty Jonà. Naho fa nivilasy ty Elisa, le nisy mpitoky raike ka tamo o Israely io, i Jonà ty tahina'e. Le hoe ty nataon'Agnahare tama i Jonà, Mitsangàna mandenà a Ninive agne, tanàgne bey, naho le ambarao ty ama ty handilovagn'aze, fa le fa avy amako atoy ty haratia'e. Ty ondaty a Ninive ao le fahavalo o Isiraely reo. Tsy te hagnavelo ama iareo agne ty Jonà naho le nikendre mafe hilay an'Agnahare. A le nahavazoho sambo handehana'e lavits'agne reke. Ie re teo, le nisy tioke mafe tambone i riakey ey. Naho le sambe natahotse ty ndaty tama i samboy ao. Le nifampirehake iareo nanao tihoeke, Andao tika hanao mena mahazo hamantarantika ty nahavy ty loza toy. A le i Jonà ty niazo i rahay. Sare fahavalo, I Jonà naho i fiambe'ey. Nirehake tama i Jonà i tantsamboy. Ino ty atao'o toy? Rineha'e tama iareo fa nilay an'Agnahare reke. Le hoe iareo tama'e, Hatao'ay akore ihe hananeo mba hampipendregne ty riake toy? Jinio'areo raho hoe ty Jonà, le atoraho'areo agnate riak' agne. Fa fantako fa ty amako mampivalitaboake ty riake toy zao. Tsy te hamono i Jonà iareo, fie lako loatse ty hamafe tiokey naho le natora iareo an-driak' agne re. A te ie ndra tsy nimate aia re? Vazoho amo sare io, nisy fiagna jabajaba nitelegna aze. A ie are niafake telo andro, le naloa i fiagney agn'olo i ranoy eo ty Jonà. Sare fahasive, I Jonà te Ninive agne. Nisaontsy indraike tama i Jonà ty Andrianagnahare, Tsangana mandenà e Ninive agne, atalilio aze ty rehako ambarako azo toy. Nagnorike ty saontsin'Agnahare ty Jonà, le nandeha a Ninive agne. Naho le namantoke o ndaty reo nanao izao, Naho fa feno 40 andro le ho rava ty Ninive. Nitoreo taman'Agnahare mpanjakay naho ndaty maro reo mba hagnavotse iareo. Le nengà iareo ty haratia iareo, le nanampa-kevetse ty Andriatompo fa tsy handrava aze. Ry longoko, manahake i Jonà naho ty ndaty e Ninive ao iaby tika. Foto'e tsy magnorike an'Agnahare naho mbe manao raty tika. Magneva lilova'e tika, fie Andrianagnahare le tea antikagna avao. Nirahe'e ty Jesosy mba hamepetsa antika naho le hanoro antika hisintaka amy ty haratiagne. Ty helontika ro nahavilasy i Jesosy tan-donakao tagnate telo andro, manahake i Jonà tagnate fiambey tao ka. Nivagnombelo ty Jesosy. Hanane zao re le magnomey havelogne tsy tampetampetse ho ze malio hakeo. Mienga o haratiagneo ka naho le magnorike ty lia i Jesosy. Sare fahafolo, Estera naho mpanjaka. Ajampela Jiosy raike boaka Israely agne ty Estera. Fa nivilasy ty rae naho ty rene'e niteraka aze. Le i Mordekay rahalahin-drae ty niteza aze. Tafara i aly, Estera naho i Mordekay le nente ndaty Israely reo ama o tane Persia zao agny. Lahilahy fatratse vata'e o mpanjaka o Persia ao. Ty ndaty iaby le matahotsy aze. Naho fa heje mpanjakay ty vali'e le soloa'e hafa. Le mitoka ajampela soa tama fanjaka'eo reke hentegny ama'eo. Le jinobo'e tampo izay ao ty Estera ho mpanjaka vave'e. Fie i Estera tsy nirehaky tamo ndaty io te ie Jiosy reke. Sare fahafolo raik'amby. Tsy nimete niantoko ty Mordekay. Hamana le ajalahy managne ty laza'e ta Persia tao. O ndaty lako o le miasy naho magnomey engegne aze naho fa mandriogne reke. Fie tsy nipaoke nanao izay ty Mordekay. I Andriatompo avao ty andriagny Mordekay. Tsy nipaoke hiloloka amy Hamana reke. Boseke vata'e ty Hamana, le nanao fagnahy hamale fate i Mordekay. Tama ty andro raike le hoe reke tamy mpanjakay: Nisy firenegne raike fa niparatsake ama ty firenegne sambe hafa ama ty fanjakako toy. Iareo le tsy magnorike ty lily ty mpanjaka. Ty tea'e ho rehafegne le o Jiosy io. Le hoe ty Hamana: Ao ho sorategne le ho zamanegne iareo. Te hanolotse vola i mpanjakay ty Hamana. Neke i mpanjakay avao ty fangataha'e fe tsy tinaka i vola'ey. Ty lily le natao era o fanjakagne Perisia reo hamonoagne Jiosy reo naho hangalagne ty fanagna iareo ama ty fotoagne raike. Hamana le manan-katae fagnantogna'e ndaty naho le eo ty hagnantognagn'i Mordekay. Nirehake tama i Estera ty Mordekay fa toko'e ho mbama i mpanjakay agne reke mangataky mba hikevera'e o ndati'e reo. Le hoe ty Estera: Ndra ia ndra ia naho mbeo naho tsy tokave'e le ho mate. Nihalale o Jiosy reo i ampelay mba tsy hikama na hinon-drano agnate telo andro fa hisoloho avao hoe i Mordekay. Nanao hoe izay re naho mpitorom-bave'eo ka. Le nanao ty hoeke re: A le izay ty hilirako amy mpanjakay ao ndra te tsy lili'areo. A naho mate ao raho, le mate. Ty saontsin'Agnahare le magnanatse fa ty Kristiana le toko'e hahafoe ty arofo'e hoe ty Kristiana rahalahi'e naho ty rahavave'e. Sare fahafolo roe amby. Estera naho ty ambahini'e. Vinalen'Agnahare ty soloho o Jiosy reo. Neke i mpanjakay hirehak' ama'e ty Estera. Nalae i Estera ho ambahiny i mpanjakay naho le tinoka'e ka ty Hamana. Tama i fivory eo, nagnontane mpanjakay nanao ty hoeke: Mpanjakavavy Estera, inogne raha paiave'o? Le izao ty natoy i Estera: Ty raha paieko, engao avao zahay amo ndatiko reo ho velogne. Foto'e, fa navily zahay, haripake naho ho vonoegne. Le hoe i mpanjakay: Ia va izao? Le ia ka ndaty hanao izay io? Le hoe ty Estera: Ty fahavalo'ay le i Hamana raty tserekeo. Vignetse vata i mpanjakay naho naharey ty haraty tsere i Hamana. Le nampagnantogne'e tamy hatae kinendre'e ho nagnantognagn'i Mordekay re. Avotsy aby amizao i Jiosy rey. Ry longoko, i Estera le vogno'e ho mate mba hiarova'e o ndati'e reo tsy ho mate. Vetsevetseo'areo ty natao i Jesosy. Tea antika vata'e re. Nanao ze hahasoa antika mba tsy hahamotso antika ndra itika be hakeo. Tinipehagne i Jesoa ankazon'ajaly. Tinipehagne i Jesoa ankazon'ajaly. Le niavy amy tanà atao hoe Karandoha zay amizao iareo, teo ty nipehareo aze ankazon'ajaly, ankazon'ajaly. Ty nipehagne ty Jesoa ankazon'ajaly. Ie miharo dahalo rey e, ty raiky ankavana ao e, ty raiky ankavia ao e, ankazon'ajaly. Ty nipehagne ty Jesoa ankazon'ajaly. Nanao izay ka ty maramila, samby nitsikeka aze aby e. Ankazon'ajaly. Ty nifehane ty Jesoa ankazon'ajaly. Naho toe mpanjaka ty Jody re, hoy iareo mamotsora vatagne. Ankazon'ajaly. Ty nifehane ty Jesoa ankazon'ajaly. Le nisy soratsy amizao ty tagnako eo, Toy ty mpanjaka i Jode ankazon'ajaly. Ty nipehagne ty Jesoa ankazon'ajaly. Sare fahafolo telo amby. Daniela naho i ragne'e rey. Ty sare toy ahavazohoagne i Daniela naho i ragne'e telo lahy Jiosy rey. Niente i fahavalo'e rey te Babylona agne iareo. Nampitorogne i mpanjaka Babylonay aze iareo. Amy izay are, le tsy mahay tsy mianatsy ty rehake naho ty fombafomba iareo e Babylona ao iareo. Tsy nipaoke hihinagne ty mahakama soa i mpanjakay iareo. Foto'e, fomba tsy mifanandrify ama ty fombafomba Jiosy. Fanta iareo fa tsy mahay tsy magnorike ty lilin'Agnahare naho magnomey hasigne aze iareo. Hafara'e iareo le nangatake agnagne ho hanegne naho rano hinomegne. Natahotse i ndaty niambegne azey fa atao'e ho boroka naho ho siloke iareo. Fie i Andrianagnahare le niaro iareo naho le tsy nagnahy avao. Nanagne hilala likoatse ze ndaty mpitory mpanjaka i Babylona iareo. Sare fahafolo efats'amby. Daniela naho ty mpanjaka i Babylona. Nagninofy amizao i mpanjaka i Babylonay. Nagnontane ndaty naho ambiasa reke hagnambara ty heve-nofi'ey. Fie tsy misy ndra raike mahafantatse ty hevi-nofi'ey. Le nanam-pakevetse re hamono ndaty reo iaby. Naho fa niavy eo, le nisoloho aman'Agnahare ty Daniela naho i ragne'e rey. A le nisaontsien'Agnahare tama'i Daniela o nofy mpanjaka io. Le nandeha tama'i mpanjakay agne ty Daniela le nanao tihoeke, Misy Andrianagnahare ty an-dagnitsagne manoro ty raha mietake naho le mampahafantatse o mpanjakao ze raha hiboake. Nisaontsy tamy mpanjakay ty Daniela fa nahavazoho fireneagne maro tagnate i nofi'ey reke. Le nahavazoho fireneagne bey raike ka reke nandrava aze iaby. Io le ty fanjakan'Agnahare, tsy rava anjafy agn'anake. Neke i mpanjakay ty saontsy Daniela. Tsy vinono amy izao i ambiasa rey naho i ndaty ila'e rey. A le natao i mpanjakay govarinera era i Babylona ty Daniela. Tsy nara i Daniela fa ze kila raha iaby ambone tane toy le ambane ty fahefan'Agnahare. Ama izay, le tsy soa hiantoky kokolampo tika. Fa toko'e hagnorike naho hiantoka an'Agnahare vata'e mba hahaiantika manao ty maregne. Sare fahafolo lime amby, Ty hasoan'Agnahare. Namboatse sare volamena bey ty mpanjaka i Babylona. Kinanji'e iaby ty mpiharo asa ama'e hivazoho sare io. Linily mpanjakay ty mpitoro'e hanao tihoeke: Naho fa maharey raha magneno nareo, le mihohofa, misolohoa ama o sare ndaty volamenao nareo. Ndra ia ndra ia tsy miankohoke naho tsy misoloho ama, le hatorake ama ty golobogny misy afo mirearea ao. Tsy nipaoke hisoloho amy sare i ragny Daniela rey, i Sadraka naho i Mesaka vaho i Abdenego. I Andriatompo avao ty nisolohoa iareo. Ty ila'e amy lahilahy rey nandeha tamy mpanjakay agny le nanao tihoeke: Misy Jiosy natao ho lahibey amy fanjakà tsy magnoriky ty raha nisaontsie'o tieo. Tsy miantoky ty Andrianagnahare o reke naho tsy misoloho ama ty sare ndaty volamena namboareo. Sare fahafolo enegn'amby. Golobogny misy afo. Nampitokavy mpanjaka i ragny Daniela telo lahy rey. Le hoe reke tamy iareo: Naho tsy misoloho amo sare ndaty volamena ao nareo le hatoraka agn'afo ao. Le hoe i lahilahy rey: Ingo ty Andrianagnahare torogne ay naho maharombaka anay. Ndra tsy izay, le toa ho fanta'o fa tsy hisoloho amy ty sare ndaty volamena zahay. Le natoraka agnate i afo mirearea ay ao iareo telo lahy. Naho fa niavy eo, le nikoiky mpanjakay nanao tihoeke: Enteo, ndra mahatrea ndaty efa-dahy raho mandehandeha ampo i afo i ao. Leo fahefa'eo hoe manahaky o anak'Andrianagnahare eo. Tsy nimay iareo telo lahy naho fa niakatsy boaka agnate i afo mirearea ay ao. Le hoe ty natao i mpanjakay: Andriagny ty Andrianagnahare namboatsy Sadraka naho i Mesaka vaho i Abdenego nagniraky ty anjely hagnavotsy ty mpitoro'e fa tsy misy Andrianagnahare hafa magnavotsy manahaky izao. Ry longoko, Andrianagnahare avao ro mandily ty firenena iaby manao tihoeke: Ko managna Andrianagnahare hafa rehe fa izaho avao. Ko misoloho amo hatà eo, ko miambany ama'e naho ko mitorogna azy. Sare fahafolo fito amby. Daniela nisoloho aman-Nagnahary. Mpandily bey ta Babylona ao ty Daniela. Ale nialogna azy areo ndaty manam-bolonahitse ila'eo. Tsy manan-kadisoagna amy mpanjakay ty Daniela fa niasy azy avao. Le nandeha tamy mpanjakay agny fahavalo Daniela rey nanao tihoeke: Toko'e hanao lily mafe rehe mpanjaka te ndra ia ndra ia hangataka agnate 30 andro, na aman-Nagnahary na ama ondaty, naho tsy le ama'o avao ihe mpanjaka, le atoroaho agnate lavaky misy lionao ao. Nifagneke tamao lahilahy reo i mpanjakay naho le nagnova lily vaovao. Ony Daniela amy ty manao izao i lily vaovao natao i mpanjakay. Fa ie le mbe nisoloho taman-Nagnahary intelo manahaky toe fanoe taolo isan'andro i avao re. Naho fa nitrea fahavalo rey re te nisoloho aman-Nagnahary, le nandeha tamy mpanjakay agny iareo nanao tihoeke: Tsy norihy Daniela ty lily natao. Sare fahafolo valo amby. Daniela andava i lionay ao. Tsy zoto i mpanjakay ho maty andava i lionay ao ty Daniela, fie tsy afaky hagnova i lily igne sasa reke. Ka le natoraky agnate lavaky ao ty Daniela. Ie re niloak'andro, le mbe maraindraigny, nilay nombamay lavakey eo i mpanjakay. Naho le nikanjy nanao tihoeke: Daniela mpitoron'Agnahary, velogny vao iheo amao Andrianagnahary iantofa'o? Le namaly ty Daniela: I Andriatompo nagniraky ty anjely e hagnily ty vava lionay. Le nifaly mpanjakay. Le nakary boaka agnate lavaky ao re. Ale nandily mpanjakay te: O fahavalo i Daniela reo ajogno areo andava o lionareo ao. Le ho kipokipohy liona rey ty taola iareo. Ry longoko, ho matahotse ty raha atao ondaty tika naho fa matoky an'Agnahare velogne, i nagnampe Daniela naho i ragne'e rey. Ndra te le vonoe ondaty tika, le mbe managne tamaegne. Foto'e, i Jesosy le niavy boaka aman'Agnahare agne mba hanagnantika havelogne tsy tampetampetse. Hoe ze tea aze naho miambegne ty lili'e. Sare faha 19. Miatreke mpanjaka bey ty Nehemia. Nitobe ta Babylona ao ty Nehemia tafara i Daniela. Jiosy natoky an'Agnahare ty Nehemia. Mpitoro i mpanjaka bey i re. Tama ty andro raike, naho nanolotse divay i mpanjakay re, le hoe ty natao i mpanjakay tama. Nagnino ihe monjemonjetseo? I Nehemia ao toe ore ama i Jerosalema tanàn-droaza'e rava ao naho Jiosy toboke ao reo, fa nitrà ty aly bey. Nisaontsie i Nehemia tamy mpanjakay ty miomba i Jerosalema naho ndaty Jiosy reo. Le hoe i mpanjakay, Inogne ty paia'o amako? Nisoloho taman'Agnahare heke ty Nehemia aloha ty nisaontsia'e tamy mpanjakay te, Naho zoton'arofo, votsoro raho holy aman-droazako agne, amaizay raho afaky mamboatse aze indraike. Le vinalen'Agnahare ty fisolohoa i Nehemia naho le nagneke ty fangataha i mpanjakay. Andrianagnahare le manam-pahefagna amo mpanjaka ao iaby naho ze mpinday ambone tane toy iaby. Naho misoloho aman'Agnahare ty ondaty vaho manao ty raha sitraky ty arofo, le ho valea'e mifanandrify ama ze raha teagne ty fangatahagne iaby. Sare faha 20. Nehemia nivazoho i tanàgne ravay. Nomey mpanjaka i fiasagne naho lahilahy ty Nehemia hagnaregny i tanàgney. Le nandeha nombe Jerosalema mbeo ty Nehemia naho i mpagnampe aze rey. Natoro o fahavalo Jiosy reo i Nehemia ty raha natao'e naho le niboseke vata iareo. Foto'e, tsy tea iareo hisy hagnampe o Jiosy reo. Tsy natahora i Nehemia o fahavalo reo. Naho le nandeha hagnente Jerosalema re. Le niorike i fahetse simbay re te nandeha mba tsy ho fantatsy ty raha hatao. Ama ty maraindray androy re le tinoka o Jiosy reo nanao ty hoeke, Andao tika hamboatse i efetse i Jerosalema ay mba tsy ho voasasa tikagne. Nambara'e tama iareo fa i Andriatompo ro mindre ama. Vavaolombelo izay ie tamy mpanjaka i Babylonay agny. A le nanao izao Jiosy reo, Andao tika handrafitse o efetseo. Sare faha 21. Ty fagnoregna i efetsey. Vazoho o sareo. Namototse niasa o Jiosy reo. Ty ila'e nagnafaky forompotsey, le ty ila'e ka namboatse fahetsey naho nanao i lalambey. Nindra ty helo i fahavalo Jiosy reo. Le nisoloho taman'Agnahare ty Nehemia mba hanoro aze ty mete hatao'e. Naho fa niavy eo le nisia'e lahilahy nitagne fialiagne tambone fahetsey ey mba hiambegny mpiasa rey. Iareo iaby le sambe minday fialiagne naho le fa vogno'e naho misy aly. I fahavalo rey le tsy afake namono i Nehemia naho ty ilay Jiosy rey. Le nitohy avao i asay naho le tagnate ty 52 andro ty nahavitagny i efetsey. Tsy managne hilala hahafantatsy ty maregne tika, naho tsy mba managne hery hanao ty maregne. Fa Andrianagnahare le managne ty hilala naho ty hery iaby. Manahafa i Nehemia, mivavaha aman'Andrianagnahare lomognandro tika. Matokia aze naho miantofa aze fa ho fantantika fa Andrianagnahare le hialy ho antika. Sare faha 22. Namaky lily ty Ezra. Naho fa nivita voatse i efetsey, le nivory a Jerosalema ao Jiosy rey. I Ezra mpitoron'Agnahare nisaontsy tama iareo ty lilin'Agnahare. Amo tsaran'Agnahare agnaty o Baiboly io ao. Ty ila'e tama o ndaty reo le nitagny. Fanta iareo fa tsy nagnorike ty lilin'Agnahare iareo. Izay ty nahavignetse an'Agnahare nagniraky fahavalo handemoke i tanà iareoy. Ale te hisintaky o haratia'eo o Jiosy reo naho le hagnoriky ty lilin'Agnahare indraiky. Le hoe ty Nehemia: Ko ore nareo, fa ty hafalean'Agnahare ro heri'areo. Ry longoko, mba misy hafaleagne vao nareo? Andrianagnahare magnomey antika hafaleagne naho hery hoe ze mahafantatsy aze naho magnoriky ty saontsy ty Soratse Masigne. Ahambarako aze te manao akore ty ahafantaragne o Andrianagnahare i Nehemia ao. Andrianamboatse velogne naho raike avao re. Sare faha 23 amby. Jesosy tama ty hazonajaly. Tsy misy lalan-kafa haiantika mahafantatsy an'Agnahare i Andrianamboatse. Nagnirake ty ana ty Andrianagnahare le i Jesosy mba hanoro antika o lalagneo. Tagnaty ty taogne maro ty niaigne i Jesosy tan-tane toy. Maro ty raha soa natao'e mba hagnampeagne o ndaty io. Natoro antika ty fomban-kavelogne mampalio arofo an'Agnahare. Fie itika ro tsy magnorike ty lia. Itika iaby le sambe nanagne ty haotantika taman'Agnahare. I Andrianagnahare le mandilo ze tsy magnorike ty lia. Anao fahafara ty havilasy le hasinta'e tsy hiatrek' aze reke, vaho le hatao'e agnaty ty afobey mirearea tsy tampetampetsy. Ty saontsin'Agnahare le magnanatsy antika fa boake ama ty bontane ro namboaran'Agnahare antika. Naho fa itika ro mate, le hiheregne bontane indraiky. Fa ty fagnahy ndaty zay, toe miomba ty vatantika ka, le mbe himpoly aman'Agnahare nagnomey azy. Ka amizay tika le handray fandilovagna aman'Agnahare na valesoa. Vazoho'areo fa nagnavotse i Elisa naho i Daniela tama ty fivonoagne ty Andrianagnahare. Nadon'Agnahare o ndaty raty reo namono i Jesosy. Pineke tamy ty hazonajaly reke. Nente i Jesosy ty hakeo i ndaty iaby rey fa be hatea reke. Henaneke zao naho mibebake tika, le hiferenaigna'e naho le ho lioven'Agnahare hakeo. Le ho afaky hahafantatsy aze naho hagnorike ty lia indraike tika. Ze magnorike vata i Jesosy, le tsy hanan-kakeo sasa ama ty hahavilasy aze. Ale hiantoke i Andriatompo naho le hitaky azy lomognandro. Sare faha 24 amby. Natoro i Jesosy ty lalagny ho ama ty havelogny tsy mete tampetampetsy. Ry longoko, naho mbe tsy magnoriky an'Agnahare o ndaty io, le mandeha ama ty lalagny raiky mangadagadagne misy kokolampo bey ty mpanao raty. Ze lalagny zay le manday amy ty fandilovagny tsy mete tampetampetsy. Ze o ndaty nateraky ambone tane toy le magnoriky o lalagny mangadagadagneo iaby. Izay le to ho amako naho amao. Le hoe ty saontsin'Agnahare manao ty hoeke: Samby managny hakeo iaby ty ndaty toy, fa toe be hakeo ze hene ndaty. Tandrife ho lilovan'Agnahare. Fie i Andriatompo le nanolotse ty ana'e mba nisolo ty fandilovagny ho natao amantikagny. Nampivagnonen'Agnahare ho velogne ty Jesosy. Amy hanane zao reke le velogne mba hanoro antika ty lalagny ho aman'Agnahare agny. Le nanao ty hoeke ty Jesosy: Izaho ro lalagny marigny naho havelogny. Tsy misy mandeha mba mandroaiko agny naho tsy ama ty tahinako. Ze magnoriky ty lia i Jesosy le tsy ho ama ty fandilovagna ao anjafy agnanaky. Fa i kokolampo naho ze magnoriky aze le ho motso. Toko e magnoriky ty lia i Jesosy tika henane zao. Sarotse naho maifitsy ty lala. Araha ty haratia ty kila tane iaby, le hijale ty ndaty an-tane toy. Fa i Jesosy le mindre lomognandro ama ze magnoriky aze mba hagnomey aze hery. Aze magnoriky aze le mitamà fa ty lala i Jesosy le manday mban-dagnitsy agne. Ty an-dagnitsy agne tsy misy fijaleagne fa filaminagne naho firavoagne tsy tampetampetsy. Ale ze mban-dagnitsy eo le hitake naho ho tea Nagnahary. Vaho ho ama Jesosy eo ama ty fiatrefagna Nagnahary. Naho te hisintake ty lala i kokolampo rehe, naho le handeha ama ty lala i Jesosy mba managnahary eo, le anò ze vavake zao. Andria Tompo Ray ay andindigny agny. Fa nagnorike ty lala i kokolampo nieragneragna ama ty haotagne nataoko raho. Votsoro ama ty haotako fa lako ty hakeoko. Misaotsy azo Jesosy fa pineke tama ty hazonajale rehe, le ninday ty tahigne naho ty hakeoko iaby. Misaotsy azo raho fa tama ty Fagnahy Masio, le nomea'o hery raho mba hinjary ana'o, le hagnoriky ty saontsy ty Baiboly. Ama ty tahina i Jesosy ro anoako ze solohoko zao. Amen. Mivagnombelogne ty Jesoa. Mivagnombelogne ty Jesoa. Mivagnombelogne ty Jesoa. Voaloham-peregnandro, alahady maraindraitsikia. Mivagnombelogne ty Jesoa. Nirapirapy ampela rey, niheo andonakagny minday ty loka tamagnitsy. Mivagnombelogne ty Jesoa. Milaro soliky amboare. Mivagnombelogne ty Jesoa. Aheo reo naho fa nivarimbarigne nitorake. Mivagnombelogne ty Jesoa. Ie naho fa niziliky iareo. Nivagnombelogne ty Jesoa. Ndra tsy nanjo ty fagnova Jesoa. Le tsy nihay reo ty atao reo amizay. Nivagnombelogne ty Jesoa. Ndra toy ka ndra toy roe lahy. Nisafo sy lamba foty mipariparia. Nivagnombelogne ty Le Jesoa. nitaoky iareo naho le nifanotoko. Ino ho re? Fa iareo ty velogna toy. Nivagnombelogne ty Jesoa. Tsy eto re fa Nivagnombelogne ty Jesoa. Io. Nivagnombelogno ty Tompo. Nivagnombelogne ty Jesoa. Nivagnombelogne ty Jesoa. Nivagnombelogno ty Tompo. Nivagnombelogne ty Jesoa. Nivagnombelogno ty Tompo. Nivagnombelogne ty Jesoa. Nivagnombelogne ty Jesoa.